Ya, salama aby, akory aby. Tsy ino moa zany resako mandalo eto fa mahakasika an'le raha marobe mandeha amin'ny facebook eto. Misy ta hiresaka raha marina kely fotsiny aho mahakasika an'le sujet zany. Voalohany, ataontsika tena départ boaka amin'ny voalohany agny mihitsy le le resaky. Relation-nay miaraka any Amiatry nanomboky même pas 3 semaines zay niaraky fa nibevokako izy tamin'ny fotoana zay, tamin'ny 2021 tagny ngamba na 2000, ya, 2021 tagny. De za nandeha ta France voalohany, de tamin'ny fotoana izy nibevokako eo amizay izy ny forcé anahy hoe tairo ohatrany hoe Sara, ohatrany Sandra, fa Sandra ohatrany tsy ahitavanao avenir zao igny izy, mbo tsy ampy expérience anao, ohatrany mbo artiste voisonzy. Za tamizay koa moa zany mbo artiste somary tsy de nanao ahoana loatra, vao nanomboky niakatra igny mihitsy za tamizay. De ny conseiller anazy zany izy, vu que izy fa nagnampy anahy tamiza ta France tagny, tena hoe niteno anazy aho, ataoko hoe raha tena tena marina raha volagniny, ataoko hoe raha tena tena hoe tsy mavandy aminazy izy, de tsy aleonao izy amizay miaraka amin'olo mba miasa hoe izy mba hanagnanao avenir hoe izy, fa laha zao anie izy raha mandeha avao manao anzao, manao anzao, manao anzao. De ny d'accord taminazy aho, de zay nahatonga anay miaraka ny Sandra nisaraky, de zay roa niaraky amy raha igny. En plus zay koa izy koa nibevoky igny, de sarotry be anazy zany ny tena agnainga anazy, de za niaraka amizay zay tamin'ny fotoana zay. De nandeha fotoa tamin'izy tena à chaque fois za mandeha France amizay, nanomboky tamin'igny za sy maintsy izy avao ny excuse ko andehanako France. Za tena sy le resaky hoe fandehanana France zao, hainy hainy amiatry soa fitiavako élément, indrindrindra na resaky fety bonne année na raha zao, aleoko manao bonne année amata etoa amy tanindrazako etoa toy zay a France agny. Fe nohony izy misy zanako, noho ny fitiavako zanako ary firespectevako anazy hoe izy maman-janako, nandeha za, nandeha namonjy anazy agny. De tamin'ny décembre igny amizay zay nandeha tagny tamin'ny accouchement igny, misy famille amiatry maro agny, misy mamany agny, misy olo maro agny. De pourquoi hoe par hasard zaho avao no handeha hi hagnatrika an'izay zay accouchement zay, nefa accouchement zao raha tena zava-dehibe amitsika gasy? De tao zaho a nifamaly zay tamin'ny talohan'io a ary fa nisaraky a tena fa tsy nanay eritreritry hoe hifampody sasy, tena hoe samy d'accord amizay hoe d'accord zahay, tsisy resaky fampody. De niavy za tamin'ny accouchement, zaho raiky avao olo niavy tao, naterin'ny managerako tagny miaraka andreo tonton Lemoine, miaraka amy organisateur anay tagny nagnatitra anahy tao. De niavy tao zay, tena niresaky soa hoe raha ty fa tsy hanjary relation tsika roa, fa aleo tsika samby mangalaky côté côté. De avy eo fa d'accord amizay zany zay, nefa natao amizay niteraka amizay izy, vita avy niteraka izy. De avy niteraka izy, namoro agnaran-jaza eo zay, nagnamboatry papier sy ny tariny. De tena d'accord hoe asia agnarako iny sy ny tariny, satria na izy zany mahasapategna zany izy hoe teo za présent teo zaho, à part ny famille aby, à part ny olo proche anazy aby, zaho no présent teo, fa tsy hoe resaky par hasard zao, fa tena zay misy diako boaka Mada tiky andeha France agny noho ny zanako. De niavy tao zahay hanoratra agnara, amorona agnarany igny, dafa nipetaky le agnara, mivoaky izy après 2 jours na 3 jours igny izy nitaona anahy hoe se andao andeha amin'ny la mairie officialiser ty papier ny zaza ty. De niaraky zay nandeha nagnano avy amy la mairie eo zay. Tampotampoka eo le ry tonga de mivola hoe sy tadidinao ma hoe tsika niady igny, sady mikosokosiky ny agnaran'ny zaza igny izy amin'io adevant. Tena touché be za tamizay ary tena nalahelo. De tampoka anazy zany raha igny, tena sy nizakako ny raha igny, de nagnenty anazy avao. De après za niala, za nandeha niala igny amizay, tantarako tamy Sandra aby raha hoe ohatran'izao ohatran'izao koa Sandra raha. De talohan'izay nefa fa nisy resaky Billy, fa nisy resaky Billy, nagnontany anazy aho hoe iza koa za amizay Billy, Billy ty io mbô tsy nisy resaky tamy Facebook tamizay. Ah, ohatrany fa io izy namako avao, ohatrany nama namany namako, ohatrany Sendra nandalo taminay teto de zay avao fa tsisy fahafantarako an'io. Ah moa za. De après ny raha igny amizay fa ta fa histoire t'après tatiky nipoaka amizay raha igny tamy facebook tao hoe Billy mitovy amin'ny zanaky ny César magnino magnino sady nahita video aho teo aho vao commence hoe nandiniky hoe magnino zany raha ty navoniny anahy. De en plus n'izay amizay koa resaky test ADN zao marina fa za niresaky taminazy mahakasika ny test ADN io satria noho ny vu que raha zay mandalo. En plus n'izay tamin'izy mibevoka io zay niaraky nanapaka ny raha hoe tero fasika zaza ty satria sika mbô samby jeune, sika mbô tsy ana moyen ioccupevana antiky indrindrandrindra moa zany za tamizay fotoana zay de andao afasika hoe d'accord fa avy a Mada aty kao namery niantso anahy ndraiky izy hoe ah sy mety niafaka avao koa zaza igny fa zao. Après koa nisy histoire Billy nambarana taloha tary fa tonga de vidéo avao ny hitako teo. Marina fa za matoky matoky aho hoe zanako le raha satria zahay roa niaraky niaigny teo zay, sy nisy fotoa zay hoe izy nandeha gauche na za nandeha droite fa tena eo zay présent eo avao. Mana fatokisa anao aminazy hoe zanako marina le zaza fa kosa nisy any histoire igny normal zany azy sy natoky. En plus zay tamizay fa nisaraka ane de fa sy de nisy relation be sasy. De après za nangataky ADN anazy igny, izy ni accepte izy za Mada ty hoe ok, alefako aminao volon-jaza io, alefako aminao raha ilanao aby aby de a Mada agny anao manao anazy na Maurice na aiza ohatrany. Ah ohatrako fa zaho andeha France de za France agny ao présence-nao miaraka présence-ko miaraky manao ny test io. Tampotampoka eo avao koa izy tonga de mandà hoe aha sy mety na i mamako na iza hoe tsy maneky an'io, manao akory manao akory manao akory. Za moa zany tsy nakalaky ny raha niezaky ny souple avao za tamin'ny amiatra tamin'ny France teo farany amizay nary le resaky hoe zéro contact teo izy igny hanany io zao. Tamimaly izy nanao en direct niresaky hoe ah zéro contact César depuis zaza 3 mois jusque zao sy nisy hoe contact anireo. De nefa vao nandeha live ny Sandra teo, en direct ny Sandra teo, tampotampoka eo koa izy mivola hoe ah fa nandeha taty avao ne César fa niafiafina nagnino nagnino. Magnino moa zany tsy mavandy? Magnino moa zany tonga de miresaky ny marina? Ino moa zany tsy assumevanao raha nataonao ino? Tsy assume olo aby io, samy miassume ny défaut nataony aby, samy miassume ny raha nataony aby. De magnino anao raiky avao sy miassume? Magnino za volaninao teo hoe ah hoe zéro contact? Misy vidéo tagny nandeha ary mbo misy vidéo maro koa aminao zay miaraka any Julia atragno aminao ao tamiza nandeha ta France teo farany. Chaque fois za mandeha France tsy maintsy mifankahita amy Julia avao. Avy eo zay ta France farany igny ary tena aborako atao zakako amin'olo etoa fa niaraky sika roa, niaraky sika. Antony mahatonga sika roa sisy relation amizao ambarako etoa gn'antony. Ohatran'izao fandehan'le raha: zahay za niavy ta France tagny de ireo mipetraka Lyon, ireo mipetraka Lyon amizay vao naheno anahy izy hoe andeha France de descente reo nandeha Paris de samy ta Paris tao zay. De za mipetraka amin'ny organisateur anay igny de za nivola amy organisateur anay hoe zaho andeha hamangy zanako agny de nomeny ireo mipetraka amindreo miandry tao amizay. Zahay telo avao tagnaty tragno tao, tsy nifantatry ny vadiny io amin'io, tsy haiko na madame igny na ramoseny, tsy nifantatry n'igny fa nataonay hoe par secret avao zany le raha satria izy mivola aminahy hoe anao ohatrany lasa mifamaly amy madamiko, anao ohatrany anao izy ny tena sy miraharaha te hiraharaha anao, miraharaha sy miraharaha anao tsy miraharaha. Nefa ka ny raha io anao soa mahafantatra an'io, anao soa mahay hoe mahatonga anazy sy miraharaha anao avao, mahatonga anah miraharaha avy aminao avao satria vavanao mihitsy miresaky hoe aha nao anao miaraka amy Sandra anao sy mahita ny zananao zany, Sandra igny sorcière igny. Anao mihitsy miresaka an'izao, anao mihitsy mitraité an'i Sandra sorcière sorcière, nefa Sandra zéro mihitsy. Sandra agnatin'le histoire sisy idiran'ny Sandra mihitsy na raika aza. Volagninao Sandra hoe sorcière sorcière zao, sy fantatra amizay izy ny sorcière hanano anao moa fa zatry hoe anao mandranidranitra anay isan'andro amy Facebook atao zay sy mamaly zatry anao da nikapokapoky fahatany anao tandroany fa ataonao angina avao koa zay. De niaraka zahay tamizay farany teo igny ary tena nifagnaraka soa zahay roa hoe autant que sika roa fa sy fa anao managny olo miaraka aminao, za koa managny olo miaraka aminahy, sika jamais sasy hoe raha. Fa andao sika hoe mba hiarakarakegna avao. De niaraka izahay reo tamin'ny fotoana io. De samby magnavony, misy fotoa miantso madame igny a devant ko, de za mangina avao. De misy fotoa koa miantso koa Sandra, izy koa mangina avao. Nefa tamin'ny fotoana zay a, tena tsy avoniko anareo a, fa za tena te hampitambatra an'i Sandra miaraka any Amiatra satria haiko soa i Sandra. Sandra no tena haiko kokoa mihoatra ny Amiatra. Amiatra zao olo mpavandy, olo mavandy, olo sy olo TV amin'ny réseaux sociaux avao hoe luxe igny e, apela zao igny, apela zao igny. Fa Sandra zao depuis ny za 2021 zay nahafantarako an'igny, za mbo tena mbo tsy nisy raha nahafantaran'i Sandra anahy. Ary nifankahay soa zahay, fantako soa caractère an'i Sandra, olo tsotra manahaka manahaka antegna zao avao koa raha niaignany fa sy sy moeraoera na magnino magnino zao. De tao amizay zahay aloha nia- zahay tragno raiky tragno raiky tao amizay zahay niaraka igny amizay avy a avy a Mada aty amizay aho, igny izy mbô mi-insiste message aminahy hoe ah za bevoka se tsy tiako hafay raha ty. Bevo- bevoka ndraiky anao osa? Ya oasany. Za izy amizay sy antony tsy tiako agnafana anazy hoe izy zaho izy matahotra zaho sao de tsy hiteraky sasy koa amy magnaraky. De après izy ni-bloquevako, zay antony ni-bloquevako an'i Amiatry farany teo sy nampisy relation anay sasy nanomboka tamin'igny teo. Satria halako raha igny ho fantatry ny Sandra hoe hoe mbo nipody zahay tagny, mbo nipody niaraky, mbo nipody ni-flirt ndraiky. Après koa izy koa mbo te handray relation sérieux. Anao mivola hoe anao tsy te hipody aminahy, tsisy miraharaha an'izay, na za koa tsy raha te hipody aminao sasy fa hoe noho ny anao maman'ny zanako za mi-respecte anao ary hajako avao anao jusqu'à farany. Zay nahatonga anahy nangina avao. Na raha ataonay amy Facebook etoa, tsisy hoe fandrangitana anao zao, tsisy hoe tsika samy miaina amy fiaignana. Anao agny tokony samy tokony ataonao avao fiaignanao zay agny. Matoa raha zao androany aby mibaradaka, tianay hoe fermevana androany aby koa. Aboaho aby zay raha agnaty fonao agny, aboaho aby mba samy fantatry ny be sy ny maro hoe ahoana marina fandehan'le histoire. Mety misy mahadiso anahy fa za sûr fa mety misy koa mahadiso anao. Sandra zao zéro ao agnatin'ny histoire, tsisy idiran'i Sandra mihitsy. De bakeo volagnintseo hoe zéro zéro contact. Nanao live tandroany nisy preuve aby magnino, olo zao manao live avec preuve, izy mody manao démonstration avao eo, bakeo raha fahatany avao raha volagniny eo, hatra misotro zao aby, ino importance n'izao? Tsy tonga de raha resaky mazava mahitsy volagninao hoe ty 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 de vita. Bakeo ny mibaradaka amizay maha lesbienne anao, za amizay koa saranao fa PD. Aiza amy famille-nay mba ahitavanao misy raiky PD na bomboclaty zao. Fady anay, fady an-drazanay. Gn'olo aminay agny zay olo boaka Fort Dauphin, Tenato, ze PD aminay agny tonga de atoka fasa sy ampiarasy fasa miaraka aminay ao. Sarotra anahy tô misy ny bomboclaty zao. Matoa anao mbo nifampipody aminahy, mbo nibevoka anao teo farany igny. Sa tianao ambara etoa koa ny capture message-nao anao mandefa message hoe bevoka anao andopitaly anao anany zao magnino magnino. Aleo miresaky ny marina. Sady za nao ny PD zao niassumevako gnanahy, sy navonivoniko manahaka anao. Tsy avonivony hoe ah mon mec, papa, nefa bakeo olo igny misy nono. Abanareo koa misy nono. Sa papanareo olo tsisy mofo akondro. Assumevo, assumevo raha ataonao. Tsy hitako ino varan'ny gestevanao amin'ny Facebook, bakeo anao zéro anao amin'ny vraie vie-nao atoa. Tsisy hoe resaky fagnafaha-baraka zao fa raha marina. Resaky raha la verte zao. Za tsy manahaka olo. Gnanahy depuis nanaovako Facebook zay, mbo tsy nisy vandivandy fahatany nataoko tetoa. Gnanahy assumevako avao. Misy diso, disoko natao, diso raha nataoko teo volagniko hoe diso aho. Marina raha nataoko teo volagniko. Ary matoa anao nandrangitra anahy nanomboky lasa tamizay depuis zay jusqu'amizao, za nangina satria za fa managny fiaignako koa tiky. Tsy zakan'ny fonao anie mahita hoe raha nofinofinao taloha igny olo hafa magnatanteraka anazy anany io. Normaly, sika olombelo mahafantatra an'izay. Normaly sika, normaly anao moa zany e. Zahay tiky miaigny fiaignanay soa zahay. Na ataonao mijaly zao, na ataonao misy problème zao magnino magnino. Zay va mba fa nangataky taminao tagny. An! Sa zay mba fahitanao ny torotoro eo tamin'ny facebook tiako hoe mila vonjy koa Cesar miaraka an'i Sandra ao. Ary maro maro raha mamparary fonao satria anao trop miteny zakan'olo loatra. Trop miteny resan'olo loatra roboroboina avao. I preuve preuve zao vao tamin'ny farany teo. Resakin'olo amin'ny facebook eo magnontany olo amin'ny commentaire da fa igny koa anao koa fa mikorapaky koa anao mamaly an'igny. Trop miaina amin'ny facebook loatra anao. Za sy sy hagnanatranatr'olo zao ary sy hagnanatra anao zany misy fitramby mifankahay isika sady mba ho lava tantara tiky tsy tokony hisy idiran'ny zanasika an'igny misy problème sika anampy anany non hainao soa nandamina anazy non haisika soa moa zany satria samy sika roa gny erreur agnatin'le raha sika roa ao gny erreur agnatin'le raha non kanty anao andao sika mifandamy mifampiresaky hoe amin'ny fotoa manao akory ianao afaky mahita ny zaza tiky amin'ny fotoa manao akory za afaky magnampy ny zaza eo amin'ny raha ilavanareo anazy sy ny tariny no tena kanto marina anareo mijery ny avenir an'le zaza. Za fa sy nankalagy fa niezaky ny souple avao nanomboka tamin'ny voalohany zay. Resaky maharary ny zalahy hoe anao amin'ny devant la mairie eo zananao olo io amin'io anoratry ny amoron'ny dossier ny zaza igny anao kosikosehina amin'ny devant ny masonao zany ny agnaran'ny zaza igny. Ady nanao akory loatry za namono ny mamanao sa za nahatonga ny mamanao miaraka anao mifamaly io mahatonga anareo tsy mifagnaraka ao tsisy idirako ndre hoe niady nanao akory zao tsy tokony hoe ale andesina amin'ny zaza igny agny le raha forcevanao aby eo hoe aka mipublipublier sarin'ny zaza io anao fa sy reveny madame miaraka aminah io aka mipublipublier izy ka manao story magnino magnino kay zany fa but-nao zany raha io amizay za sy mipub ela be manao publication anao atao hoe a zéro contact nefa raha sy hainao chaque fois isaka zay mandeha a France agny magnontania anao olo na organisateur noho ny anao gn'antony andasako cachet handehanako mandeha magnany noho ny zanako za te hahita ny zanako zay tsy asiako resaky lava sasy gn'anahy fa engana isaka mba tena ho tapitra androany aby zay débat zay no ohatry no mahita zay preuve ko za PD zay nareo tonde alasa ao amin'ny facebook eo fa tsy magnino omeko droit d'auteur mihitsy nareo fa alasako eto koa preuve ny maha lesbienne anao no ohatry no zay ampilamina ny tantara ty zay tsy asiasika resaky lava misaotra anareo aby nagnaraky anjaranareo mifidy anjaranareo mandiniky hoe ahoana marina fandehan'le histoire fa tsisy hoe fagnarasia na fagnamboniana an'iza fa zay le vrai olo tia mise olo mpagnaraka ana amin'ny page ko atao mahafantatry ny caractère-ko soa ela na na César ana zay fa misy mandeha tsy haiko fa 5 ans de carrière za zay noho ny PD zay fa nihitanareo nampiarakeraky ny tanà ty amaron'ny PD mikôtikôty anao sady noho ny PD zay sy nanao tokantragno manahaka ataoko sy nahabevoky olo mipetraka andafy agny sy miaraky sy miaina sy manao fiaigna soa manahaka an'izao fa samy miezaka samy mandiniky samy miezaka samby raha sady ka mety handray atendrony zao fa mila mandinia soa marina fa sika samby olo tia raha aby amin'ny facebook ty atoa fa io blessant io magnarary io tena magnarary io kiakiagnin'olo amin'ny facebook io fa tegna zany fa zatry fa ireo sy zatry io izy zay mahatonga andreo midelidelira tiany ireo avao zany hoe ireo avao gn'ambonimbonina amin'ny facebook ty ah femme forte igny e ah zao igny e zay avao raha tiany ireo nefa amin'ny vraie vie amizay atoa zéro sy mahavay zay magnaraky koa sady reo amizay mieritreritry à chaque fois magnino ela zay za nangingina amin'ny facebook atoa tsisy resaky zéro contact zao tsisy resaky PD zao nagnino za vao namoaky hira teo hita ny raha igny sy zaka mahita anazy mandeha mafy be amin'ny tiktok amin'ino amin'ino mahita raha fa za sy mankalagy eo fa amin'ny fotoa amaliako mba somary miresafa ndraiky koa manareo amaly koa ndava sa hitasika anao koa hanao akory zay raha bikopy aby nareo.